Mbola ho ampitomboina ho aminareo hatrany ry havako ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Andeha hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra, indre ny hafalianay indray isa-maraina tahaka izao Tompo, ary dia tena fiainanay tokoa ny miantso Anao, midera Anao, mankalaza, manome voninahitra Anao. Ankehitriny izay dia nomenao an'izao fahasoavan-dehibe izao dia ny fahavelomana Tompo, koa ny fahavelomanay koa ary dia atolotray mba ho hanjakanao tanteraka. Amin'ny anaran'i Jesoa, Amena. Iray amin'izay vato misakana ka tsy ahafahana mamory vokatra ho an'ny Tompo ry havako an, ny avonavona. Andinika hovakintsika amin'ny anaran'i Jesoa ny andinin-tsoratra masina milaza an'izany. Ny fiavonavonan'ny olona no hampetry azy, fa azo voninahitra kosa ny manetry tena. Amen. Ohabolana toko faha29 andininy faha23. Hitantsika eto fa ny fiavonavonana dia mampidaraboka tokoa, mampitsikasina amin'ny tany. Izany dia tena manakona ny filazantsara eo amin'ny mpino izany. Tsy ahitan'ny hafa mihitsy an'i Jesoa Kristy, ilay olona amin'ny maha olona azy, nofo aman-dra, izay no misongadina ary sarona tanteraka hatramin'ny famirapiratan'ny voninahitr'Andriamanitra entin'ny Fanahy Masina ry havako ao anatin'izany. Tsy ataona olona ho an'i Jesoa mihitsy ny olona mpiavonavona ka tandremo ary izany. Fa izao kosa anefa, mahafinaritra ny tohiny ity andinin-tsoratra masina ity, izay miresaka ny amin'ny avonavona. Ahoana ny tohiny? Fa azo voninahitra kosa ny manetry tena. Ry havako, mila mianatra manetry tena izany. Mangataka ny Fanahy Masina mba hitari-dalana. Mangataka ny Fanahy Masina mba hampianatra isan'andro isan'andro, ka hiala ny avonavona fa dia hosoloany fanetren-tena kosa. Dia mahereza ary ry havako fa mpiara-miasa amin'ny Tompo isika ary mpiara-miasa amin'ny hafa koa, ka raha ny avonavona no entina mantanteraka an'izany dia tsy azahoana fahombiazana. Amen. Andeha ary hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, misaotra Anao izahay fa atoronao anay hatrany izay rehetra tokony ho tandremanay ary mba azahoanay miara-mamory vokatra ho Anao miaraka amin'ireo mpino izay resy lahatra indrindrindra ny amin'izany. Koa esory aminay, Tompo, ampanalaviro amin'ny fiainanay ny avonavona, fa dia fenoy fanetren-tena kosa. Dia tahio àry ny fiainanay iray manontolo, amin'ny anaran'i Jesoa. Amena. Ho aminareo ry havako an, fiadanan'i Jesoa. Amena.